manefa ny adidimasina androany ampifaliana mampirisika an'ireo mpifidy andeha hifidy androany ny andro ampisehoana fa tiantsika Antananarivo. Androany toy ny fotoana izay hanombohantsika ny fanarenana Antananarivo. Mangataka ny rehetra mba hilamina ny zotra ny fampelezan-kevitra dia hita hoe nilamina tsara. Aleontsika ampiseho famponina matotra vanona fa filaminana sy fahafaliana ihany no ampisehontsika androany. Sotandrena araka ny efa fantatrareo roa taona lasa zay no efa nilaza fa ho candidat ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Efa ela no niandrasako an'izy ity satria raha fantatrareo dia ny tena koa sy ny antoko politika madio no anisany nitaky tamin'ny fomba rehetra hoe aleo andeha ny fifidianana fa tsy ekena raha toka ben'ny tanàna efa lany daty no mitantana aoriana faharoa amby roapolo ny volana septambra. Manentana ny mpifidy ny tenako Albon Rakotoarisoa candidat ben'ny tanàna laharana fahatelo. Mbola tsy tara raha toka mivoaka ny zany vaovao hoe entanina ny mpifidy satria sady zo zany no adidy ary ihany koa rehefa betsaka ny mpifidy dia sarotsarotra ny mangala bato satria efa misy fofopofona misy resadresaka moa tsy ananakipirofo indray fa anjaranareo no mandinika hoe ohatrany ahoana ny mety hoe endrika fangalaram-bato dia farany tena farany manentana ihany koa ny olom-pirenena rehetra izay fenotona mba hiaraka anisa vato rehefa mikatona ny birao fandatsaham-bato raha riva amin'ny enin'ora. Maha-olo-pirenena ny tena dia tonga manefa ny adidy ary dia manentana ny olo-pirenena rehetra ihany koa izay tsy very zoa ho tonga anefa ny adidy satria adidy masina ny fifidianana. Za aloha raha sitrapon'Andriamanitra tokony ho lany efa natao ny zavatra rehetrarehetra dia kinona amin'Andriamanitra ilay izy fa izay ny amin'ny maha-olombelona moa Andriamanitra ny tompony teny farany ao anatin'ilay izy ny angatahako fotsiny amin'ny fitondram-panjakana teny sahady dia n'izao hoe aloha mba tsy atao zanak'ala fa Antananarivo fa aloha izay tena fampandrosoana ny jerena niza ben'ny tanàna lany eo fa za tena vonona hiara-iasa feno amin'ny fitondram-panjakana.